Eo amin'ny vaovao fambolena sy ny fiompiana kosa dia ao anatin'ny fampiroboroboana ity sehatra ity ny mpitondra amin'izao fotoana izao. Entina anatanterahana izany indrindra dia atsangana ny izia na ny faritra natokana amin'ny fampiasam-bola ho amin'ny fambolena sy fiompiana. Tanjona hatrany moa ny asopotra ny Madagasikara ao anatin'ny ranomasimbe Indiana ary ho amin'ny fahavitantena ara-tsakafo. Ny namana Marco Antoine no tatitra ny vaovao. Ho fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana eto Madagasikara dia ajoro ny ZIA na ny Zone d'investissement agricole na ny faritra natokana amin'ny fampiasam-bola ho amin'ny fambolena sy fiompiana. Manana velaran-tany midadasika 730 tapitrisa hektara sy mamokatra tokoa mantsy Madagasikara izay tokony ho trandrahana ho amin'ny seha-piariana fambolena sy fiompiana kanefa mbola olana ho amin'ny mpamokatra ny tsy fananantany. Politika ny fanjakana malagasy amin'ny alalan'ny ministeran'ny MPAE sy ny M2PAT moa ity ZIA ity ka hitarina sy hojerena ny tany entina mokatra. 2 tapitrisa hektara ny velaran-tany ho ampiasaina ao anatin'ny ZIA manerana ny nosy ao amin'ny 10 taona. Tanjona ny ahasopotra ny Madagasikara ao anatin'ny ranomasimbe Indiana ary ho amin'ny fahivitantena ara-tsakafo. Tsy tanin'olona akory no ampiasaina amin'ity paikady ity satria dia tanim-panjakana madiodio no entina ametrahana an'izany ary misokatra amin'ny mpandraharaha rehetra izany indrindra ny mpandraharaha malagasy izay amporisiana tanteraka amin'ity sehatra ity. Ho an'ilay tanim-panjakana malalaka izay eritreretina anaovana izay dia zany sy tanim-panjakana malalaka rehetrarehetra dia ho ataontsika izay dia daholo fa izay tany manana vocation agricole ihany. Le tany domaine privé de l'État na hoe tanim-panjakana misoratra amin'ny fanjakana na ihany koa mbola tsy misoratra amin'ny fanjakana, io zany no eritreretina hoe anaovana izay dia. Io zany no miova lasa sata manokana izay dia rehefa avy eo. Ny 7 volana aprily 2024 no natao ny fakakevitra entina molavolana ny lalàna fifehezana ny ZIA izay natao tany Tomasy ny faritra Tsinanana ka nandray anjara tao anatin'izany ny mpisehatra rehetra avy any amin'ny faritra Laotramangoro sy Analanjirofo. Ary ny 27 volana aprily kosa no natao ny tany amin'ny faritra Itasy, nandray anjara tamin'izany ihany koa ny avy any amin'ny tany faritra Melaka sy Bogolava izay natao tao Ampefy. Mbola ho avy moa ny fakakevitra momba ny ZIA manerana ny faritra 20.